fa vaovao mahakasika ny tontolon'ny tanora kosa tsy ho atao fitaovana ara-politika intsony ary tsy natao tarihana foana fa nanapa-kevitra kosa manomboka izao ny joro sy ho pitarika eto amin'ny firenena ny tanora. Isan'ny navohitra ireo tanora arivony maro niatrika ny zakaben'ny tanora izay natao tetsy andrefanambozanahary moa izany androany. Mahatsapa ny tanora fa atao ankilabao ary atao fitaovana politika hatrany entina kana fahefana. Raha natao hotarihana foana moa ny tanora hatramin'izay, ankehitriny kosa dia nanapa-kevitra ny hijoro sy ho pitarika eto amin'ny firenena izy ireo. Isan'ny nisongadina tamin'ny etaetan'ireo tanora anarivony maro avy amin'ny faritra ho Amboropolo, tonga niatrika ny zakaben'ny tanora no karakarainy ny voamera-misana ny politika sy ny fahaiza-mitantana teo anivon'ny PNJ Mazava ny tanterahana androany tontolo andro tetsy andrefanambozanahary moa izany. Firenena Mazava sy tena zavatra izao ohatrany mahatsara tena zany ireo tanora fa masakilabao foana atao fitaovana filana fotsiny hoe rehefa misy an'izao dia atrony izy nefa le firenena lafi-panasin'ny krizy tena lalina mihitsy dia nanapa-kevitra izay mivory fa tetika nisy lafilavitra amandrafiny izay nivory amin'ny gouvernement tapany izay dia nanapaka ny zakabe io androany izay fihinanareo hitanareo teo ny amanarivo ny lakolatao tsara konsiritana fa olavany amin'ny faritra ny akabazana ary olaroa tsy nitambazana voly manzarazara metanareo nabateo fa tsisy tenena pabemasy teo fa oka zay le fomba ratsy manontandro olona zavatra sy tenenena azy fa ampy zany amin'ny fiendrika kolikoly any fa dia aloha le olona tonga mivatam-peny araka ny teneniko teo tonga nyroany tananroa dia nyroany dia amin'izay olona mana conviction. Nivoatra teto ary fa hitsangana tsy ho ela ny antoko politika PNJ Mazava na ny vovonam-pirenen'ny tanora sy Madagasikara sy ny zanany hovanina antoko politika izay manomana tanora hitatana atsoaty. Ka ao anatin'izay fiantsehatra ny tanora izay dia nanapa-kevitra izay fa hatsangana ny antoko politika PNJ Mazava izay mivoaka vao mivomera politika leadership na politika sy fahaiza-mitarika ny PNJ. Inona io antoko politika io atao inona? Io no sehatra velarina ho an'ny andiany vaovao ko tokony andraikitra eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Fa maninona no ataontsika izay antoko izay dia satria heverinay fa andro ny tanora izao. Raha izay fa ny faharoa koa dia hoe mila olombanina ny fitantanana firenena ary izany olombanina izany olona voataiza, olona voakolikola ary olona manana soatoavina. Dikan'izay dia hifampitaiza ao anatiny izay mba olombanina ny avoaka hitantana ny firenentsika. Izay tsy milasa fa izay tonga lafatra satria lavitra ezaka izany satria fitezana avy any fotony mihitsy izany famoana volana sy fametrahana olom-pirenena vanona izany dia midika izany fa ezaka lavitra ezaka no safidinay lavitra kanefa ny atombokay androany izy. Miandry ny fivoahan'ny taratasy fankatoavana fijoroan'ny antoko ireo mpikambana vao ampafantatra amin'ny tetikasa-piarahamonina ny volavolainy sy ny fandraisana anjara n'izy ireo amin'ny fifidianana rehetra efa naisy atao amin'ity firenena ity amin'ity taona ity. Mandra-piandro izay kosa dia anetana sy amolavolan'ny tanora mikasika ny fanajana ny soatoavina ny antoko mba ho tena olombanina tokoa no hitondra ny firenena atsoaty. Ohatra natolotra izy ireo tamin'izany moa ny tokony tsy maintsy anaovan'ny kandida rehetra ny fifidianana filoham-pirenena fanambaram-pananana mba hialana amin'ny kolikoly sy ny fanodikodiana-bolam-panjakana samihafa. Nizara ho voamera maromaro mpizaika tamin'ity androany ity ka nafahan'izy ireo nitondra faneho-kevitra sy etaeta mikasika ny raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny sy ny soso-kevitra entina manatsara ny tontolo politika ary indrindra entina mamany olana izay lalovan'ny firenena amin'izao fotoana izao.